Aleo resaka commune Antananarivo renivohitra aloha no anombohako azy. Mpanolotsaina ny tanàna teto Antananarivo renivohitra ny tenako a. Nanomboka tamin'ny volana janoary 2025 hatramin'izao izany fotoana itenenantsika izao. Iaraha-mahalala fa miasa ho an'ny vahoakan'Antananarivo aho, mpanolotsaina ny tanàna Antananarivo Renivohitra. Nisy moa ny fikambanana fitantanana tamin'ity androany ity teo amin'ny mpitantana teo aloha sy ny PDS vaovao dia nahazo fiantsoana sy fanasana ny tenanay dia tonga namaly an'izay fiantsoana izay am-panajana. Mitodika amin'ny vahoakan'Antananarivo ny tenako ankehitriny amin'ny maha mpanolotsaina ny tanàna, mitondra ny teny fisaorana, fankasitrahana, fankatelemana tao anatin'izay herintaona sy telovolana naha mpanolotsaina ny tanàna izay tompoko. Manana tamberin'andraikitra amin'ny vahoakan'Antananarivo satria ny vahoakan'Antananarivo no manome tambin-karama ho anay, manome carburant ho anay, miasa ho an'ny mponina Antananarivo. Ka androany angamba no aleoko farany an'ity karatra mampanolotsaina ny tanàna ity a. Ity izany a ilay nomena anay tamin'izany fotoana izany tamin'ny volana janoary 2025. Ny tenako izany rehefa nampiasa an'ity karatra menamena ity a dia tsy toy ny mpanolotsaina sasany izay manararaotra azy ity amin'ny lafiny ratsy na fanaovana kolikoly madinidinika, fitakiana vola madinidinika tamin'ny vahoakan'Antananarivo fa indray mandeha monja ihany, indray mandeha fotsiny ihany no nampiasako an'izy ity. Tsy ho teneniko anareo hoe taiza ilay toerana fa ny daty angamba no afaka teneniko anareo dia tamin'ny faha-18 volana septambra 2025. Ny voasoratra amin'izy ity moa dia Repoblika Madagasikara, Commune Antananarivo Renivohitra, karatra mpanolotsaina ny tanana Antananarivo Renivohitra. Rakotoarisoa Faniry Alban, daty naterahana, ny toerana naterahana dia misoratra ato izany hoe ny ben'ny tanàna. Manao sonia eto ambany dia manamarina fa Rakotoarisoa Faniry Alban dia mpanolotsaina Antananarivo Renivohitra. Didiana ny manam-pahefana sivily sy miaramila ao amin'ny Commune Antananarivo mba hamela malalaka hanamora ny andraikitr'izay mitondra ity karatra ity. Ka ity tompoko no donako anjara biriky kely dia kely izay vitako niaraka tamin'ny mpanolotsaina ny tanàna anankiroa dia tsy iza fa i Ninis Clémence nitaky an'izay hoe anjara masoandro tamin'ny resaka jiro sy rano ho amponina Antananarivo. Ka dia izay angamba no itondrako teny fisaorana eto hoe indray mandeha nampiasaina izy ity tamin'izay fotoana izay ka dia heverina fa Efa misy ampahany tratra ihany ny amin'ny tanjona dia tonga moa isika amin'izao famindram-pitantanana izao ka dia mitsodrano an'izay mpitantana vaovao an'Antananarivo Renivohitra ny tenako amin'izao fotoana izao. Izao. Miarahaba anao manokana Ramatoa Neny Lalao Ravalomanana izay ben'ny tanàna vao mitantana an'izao tanànan'Antananarivo izao antsika rehetra hoy aho teo ato anatin'ny efitrano. Miarahaba anao manokana ihany koa Andriamatoa Filohan'ny Delegasiona manokana voatendry amin'izao andraikitra mavesatra ho sahaninao izao ho tombontsoa amin'ny tanànan'Antananarivo sy Madagasikara iray manontolo satria renivohitr'i Madagasikara no ho raisinao an-tanana ny fitantanana azy, toy izany koa ianareo mirahalahy izay hiara-hiasa aminy ho lefitra izany PDS izany. Isaorana ihany koa ianao Ramatoa. Ben'ny tanàna nisolo toerana teo aloha tamin'ny andraikitra sy ny ezaka natao ao anatin'izany fitantanana ny tanànan'Antananarivo izany Andriamatoa Préfet tsy adino anatin'izany koa. Tompokolahy sy tompokovavy, tsy niomana ny amin'ny fandraisam-pitenenana anefa na izany ary dia faly aho, tena faly aho, hoy ny ray Nandray anjara fitenenana sy nitondra ny voalohany indrindra ny fiarahabana sy firariantsoa indrindra indrindra ho anao Andriamatoa Filohan'ny delegasiona manokana sy ny mpiara-miasa aminao. Firariantsoa no entina tontosanao, atanterahanao. Mahaleova mahalasana Andriamatoa PDS, adidy mavesatra no miandry anao. Ary hamafisiko ny teny izay efa nataonao teo manao hoe hiara-hiasa isika. Amin'ny maha solombavambahoaka, solontenan'ireto misy ny namana mifanatrika eto. Lany teto Antananarivo renivohitra ny tenanay dia hifanome tanana aminao hitondra ny tenin'ny vahoakan'Antananarivo. Inona ny hetahetan'ny vahoakan'Antananarivo araka izay tratra, araka izay voafaritry ny fitsipika sy ny lalàna ihany koa fa tsy eo akory hanao izay tiana atao fa dia Hiezaka hampiatra ny fitsipika sy ny lalàna satria tsy handroso isika raha mbola mandeha ao anatin'ny baranahiny. Hifanampy aminao izahay hitondra ny tenin'ny vahoakan'Antananarivo ho reharehan'izany hoe tanànan'Antananarivo mendrika ny maha renivohitr'i Madagasikara azy. Zay fa tsy manana zavatra ho ambara betsaka Andriamatoa pds a, dia eo izahay a, antsoy izay raha misy ilanao anay a, fa vonona ny hifanampy sy hifanome tanana, mirary soa indrindra, mahaleo fa mahalasana, mankasitraka tompoko lahy tompoko maharitra ny. Faly miarahaba antsika iaby. Toa zany vidéo mampiteny ny moana io, mahita raha manao an'toa zany teny de lasa tafivola. Ela ny nanaovako réseau, ela ny hirako eh. Tsy mba mpanao vidéo zao fa misy raha zany mba mi-toucher antena de tafanao vidéo tsy fidiny antena satria efa misesisesy loatra zany tato ho ato le vidéo mivola zay tay vola ary rozy taloha tsy mahasaky mivola manao an'io fa henany zao moa rozy fa mahasaky mivola bon fa zava-dehibe aloha zay zaho tompoko tsy mpanao politiky ary zaho tsy Tsy mahay politiky fa en tant que zaho gasy, en tant que zaho surtout baka Toliara, ivolanako. Zaho gasy tia taninjaza. Ary tsy ataoko ambanin-javatsy lafa misy gasy manahaka ahy tia taninjaza, mi soutenir zaho na moralement na ze kely vitako zany mba ataoko zany manahaka an'izay. Zaho tsy mpanao politiky, zaho tsy miaro an'i Ania, je les connais pas, je les connais pas personnellement, je je protège personne fa mahitaka an'le alialy atao amin'olo baka antimo hoe manao akory e, iny zany zany tena maha touché ahy hoe tsika samby gasy, tsika olo raiky de manino tsika tsy mifankatea, tsy mifanondrotry fa rozy koa ty eo androany de andao hifankatea, hifampi soutenir fa jusque ombia zany le aly toy zany vohijano hoe Eh, tsika mety fa tsy ho avy anie e. Fa mety ty taranaky tsika ro henteantsika ty ho aviny hoe manao akory ty ho aviny ty taranaky ty tsika. Ka miala tsiny laha mivola androany fa somary touché be zao mahita vidéo reny satria fa misesisesy loatra zany le raha. De mba hoe mananatra zany tena na zay. hoe ze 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 mba hihaino zany na laha misy marina ty raha volanin tena zany mba hihaino hoe a marina zay hoe mila filaminana amizay tsika mila fifankatiava mila fandrosoa andao hifanampy hifa hifanonjotsy fa tsy hifanjiva Ianareo olobe manahaky reny zany manjivanjiva olo amin'ny réseau etoa de normal zany zay. Nareo zany tsy menatra, tsy manatsanon-kenatsy, ty fianakavianareo zany tsy déçu mahitaka anareo. Manan'anaka anie nareo, mana hein, mi-traiter olo amboa amin'ny réseau. Vraiment, c'est du n'importe quoi. Ka zay avao zany ty ahy tsy tsy resaky lava, tsy resaky be fa ndao hifanampy, hifankatia. Nareo reny zany ny nija niada anareo de tampaky le fiadananareo nareo manao vidéo reny zany eh niada anareo fe i androany tampaky fiadananareo iny hum eka zay ly fa tsy maro resaka aho fa mirary soa antsika iaby de mazotoa iaby.